Bijouterie Pontsou vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao rano. Nettoa nity vera. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Charbon manolotra ho anao ny Le JD. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JD miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi nosy iray, tsika iray. Ianao koa arovo ny fanananao. Manaova fiantohana haitrano. Aro, miaina sy miary, mandry vohony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny Le JD. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny Le JD. Afa mihitsy ny fety miaraka ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Jovena, miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsy misy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaramatompo tonga soa tanatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao iarana tsiny ny olana kely ara teknika izay vokatry ny fanatsarana izay tsy maintsy atao ireto alohany ny lohatenim-baovao antsika amin'ity takarivyty. Ny farana omaly ireo lalao ampahavalon-dalana ho an'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika na ny Kana fantatra tamin'izany fa ny Aigle du Carthage ny Tunisiana no ifandona amin'ny Barian'i Madagasikara amin'ny lalao ampaha-efadalana. Raika ambin'ny polo isanjato ny malagasy hatreto no miakatra tosodra izay atahorana hiatrika hatrany amin'ny fahafatesana tampoka noho ny tsy fahafantarana ny fiarovana tokony ho ataony araka ny tatitra izay navoaka ny toeram-pitsaboana iray eto Antananarivo androany. Natomboka ny alahady kosa ny fanombohana amin'ny fomba ofisialy ny digana voalohany amin'ny fanatanterahana ilay tambazotra fifanankalozana ara-barotra aty amin'ny continent africaine izy laik na ny zone de libre-échange continentale. Mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny voalaza ny andalana rehetra ao amin'ny diditsy volana 2024 tsipika aotra 2020 momba ny fanongonan-karena tsy ara-dalàna hoy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana androany. Maresaka iraisam-pirenena tsy tanteraka ny fampiarana ilay volavolan-dalàna miteraka korontana ao Hong Kong amin'izao fotoana araka ny fanambarana izay nataony lehibe ny gouvernementa any an-toerana. Manatitra ny arahaba ho antsika ampijery amin'ny tokantrano any amin'ny ety alina ity ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny zanam-pandaharana teny anglisy no voarahitsika ao anatin'ny tapany faharoa zao aloha dia andao hanaraka n'ireny vaovao ireny. Farana omaly ireo lalao ampahavalon-dalana ho an'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika hanany Cannes izany andiany 2024 fantatra tamin'izany ary fa ny Aigle de Carthage Tunisiana no ifandona amin'ny Barian'i Madagasikara amin'ny lalao ampahafian-dalana manazava mikasika izay ty fanadihadiana sy tafatafa nataony andro lalaina Andriamasy Misa razavazatovo tamina mpanao gazety pikirakira fanatanjahantena ity. Ho an'i Daniel Randremaro mpanao gazety ny Radio Nationale Malagasy sady isan'ireo tany Egypte naraka ireo lalao efatra vita amin'ny Barea Madagasikara dia tombony antsika ny faiza miaraka sy fiaraha-mientana amin'ndavanandrom-piainana ireo mpilalao ka hatreny ambony kianja. Isana mpandresy amin'ny Barea Madagasikara izany. Hatreto dia tsy mbola retsy isika ary mbola ahita fandresena ny Barea Madagasikara raha araka nambarany ity mpanao gazety mpikirakira sy mpamakafaka ireo vao ara-panatanjahanteny ity. Ny tena herintsika malagasy ny fahaizana miara-mientana eny ambony kianja indrindrindrindra ny firaisan-tsaina any amin'ny fanazarantena sy eny ambony kianja ihany koa zany hoe samy tena mamono tena mihitsy zany raha lava tsy isy hoe ty mahay na ty tsy mahay fiarahana izay ny tena hery lehibe ho antsika amin'ity kanina ity.
anafiarovatena no lesoka hitany Daniel Randriamaro amin'ny bare izay tokony ilana fanitsina. Na zany dia mahita kisaro ho any amin'ny lomana sadalana sahady izy. Tonga dia jerena rabaky teniteny ambony kiantsy Tunisie ka 4 meilleur 3e efa sahirana voatafakatra tamin'iny ampavalon-dalana iny fa itsika kosa fandresena roa atsala ray tsy resy mihitsy zany ny Barea hatreto. Eto zany dia mahita fa tsotsotra kokoa ho amin'ny Barea mandingana ny Tunisie. Nefa zareo ohatra ny azo ambary hoe ekipa vaventy any amin'ny amin'ny magrebiana nefa vaventy efa raha jerena ihany koa mpilalao tsy dia mifakaisa amin'ilay mpilalao malagasy izy satria ny atsika koa ne misy mpilaravinahitra avy amin'ny velany zareo koa misy an'izay kanefa na izany na tsy zany tsy dia manana mpilalao tena hoe misongadina be izy. Farany mety hatraizany dingana vitatsika zany amin'ilay force atsika zany. Tsika aloha mahadingana ny ampahefadalana zany hoe any amin'ny manasa-dalana any vao mety hifampitady. Ratsevina dia ny voromahery ny Carthage Tunisianina no ifampicatroka amintsika amin'ny lalao ampahefadalana izay ho tanterahana ilaka misy araka amin'ny 10 Jolay ho avy izao anomboka amin'ny 10 alina. Fa meroa io amin'ny 7 ariva dia efa hifandona Côte d'Ivoire sy Algérie. Ny alarobia 10 Jolay kosa dia efa hanomboka ny lalao ampahefadalana ka amin'ny 7 ariva ny ifampitana i Sénégal sy Benin izay ho rano fiainana Nigeria sy Afrika Atsimo amin'ny 10 alina. Alexandre dia anainga rapitso misasakalina ireo malagasy izay ho an'ny Egypta hanatrika ny lalao ampahefandalana amin'izay kanina 20 Soarivo izay. Misokajy ireo ny sarandalana amin'ny tiandiany ity arakaraky ny sokajiny misy ny jouety sy roa tapitrisa ariage misy ihany koa ny 13 tapitrisa ariage manana hatramin'ny rampitso atoandro amin'ny 12 kosa ireo ivitapakely amin'ny Air Madagascar Analakely araka ity pavao manaraka ity. Isan'ireo malagasy ho an'ny Egypta hijery ny lalao ampahefadalana ireto hitantsika ireto. Mividy tapakila sy manao famandrian-toerana ary manamarina ireo taratasy rehetra ilaina mba hatomombana ny dia. Tsy mandeha irery fa saika fianakaviana miaraka maromaro ireo sendranay ary betsaka amin'izy ireo no hoe samba ny vao andeha fiaramanidina. Miaraka zao miarakaraka mpinamanamana eo amin'ny 10 enina zany zay vao mba hisidina ranomasina zany zay vao fananaovana zany kanina zany malagasy dia ohatrany hoe mampivoatra mihitsy zany dia hoe ndao mba hoanina mihitsy satria mba mahafinaritra mihitsy sisa mijery raha mibarany hoe alefa Barea. Telo zay nandeha any telo zanako roa zanako zany ray dia mantoko ray izay malagasy ary tia firenena bokotra zay koa tsy mbola tahiranapilana fa zao andeha. Efa saika andeha tamin'ilay teo fa tsy nahatratra an'ilay voalohany aloha satria na eny zay hoe misy avion anankiray dia taran'ilay avion anankiray efa feno ilay avion teo aloha dia efa nijanona aloha dia amin'ny tikatra indray ny hoe anao dia vao io manontany dossier sy ny tariny io fa akiza ohatrany ny andeha fa tsy zahako. Tsy misy fiovana fa mitovy tamin'ny dia hijery ny lalao ampahavalon-dalana ihany ny fepetra. 7 sy 9 alina sy 2 hetsy ariary ny visa. 9 alina sy 1 hetsy ariary no aloha ho an'ireo tsy manana pasiporo. Misy karazany roa kosa ny sara-pitaterana arakaraka ny sokajiny. $900 na 2 hetsy sy 2 tapitrisa ariary ho an'ny klasy ekonomika ary $303 na 13 tapitrisa ariary ho an'ny business. Tafiditra ao anatin'io vola rehetra ireo na ny ticket, ny frais ticket miditra any anatiny zany na ny fivezivezena any atoerana. Vao antoka ao anatin'izany avokoa ny fiara, ny sakafo, ny rano ary ny fitaterana amin'ny avion. Rapitso ariva any amin'ny 12 alina amin'ny ray maraina ny fiaingana dia fiverenana zoma maraina. Voafetra anisan'ny toerana hoy ny tompon'andraikitra na tsy mbola naharaisambaovao aza hoe iray sa roa ihany ny fiaramanidina ao ampiasaina hatramin'ny rampitso atoandro amin'ny 12 ora ny fivarotana ny tapakila eny amin'ny Air Madagascar Analakely. Rampitso ariva kosa ny fotoana hizarana ny tapakila ho an'ireo malagasy hiazo any Egypta anohana ny Barea ny Madagasikara hiatrika ny lalao ampahefadalana ny fiajiana ny tompon-dakany Afrika eo amin'ny taranja baolina kitra.
fa nandeha na hijanona rehefa manohana ny barea dia tsy maintsy entany ny fihetsepo izay isika rehetra raika amin'ny enimpolo isanjaton'ny malagasy hatreto no miakatra tositra izay atahorana hitarika hatramin'ny fahafatesana tampoka noho ny tsy fahafantarana ny fiarovana tokony ho ataony araka ny taratra navoaka ny toeram-pitsaboana teto Antananarivo. Ny tositra izay anisany mitarika ny fijanonan'ny fo tampoka isan'ny vahaolana naroso isoroana izany ny fanatonana mpitsabo mba ahafahan'ny tsirairay mahafantatra ny toe-batany mialoha ahafahany ihany koa mifehy ny fihetsepon'ny Pierre-Dindra Zafindramanana sy Doda raha Jaranjato. Sy mifidy taona fanakelina lehibe dia mety hiakatra tositra avokoa. Mbola maro nefa ireo tsy mahalala ny toe-batany ka mahatonga fahafatesana tampoka izay vokatry ny atairana noho ny tsy fahaizana mifehy ny fihetsepo. Ny fiakarana na ny fidina ny tositra matetika no anisa mitarika fahafatesana tampoka. Azo lazaina ho mora ny fitsaboana ho an'ireo efa mahafantatra ny toe-batany raha ny fanazavan'ny mpitsabo toy ny hoe efa voan'ny AVC ohatra na olona diabetika sy maro hafa na izany aza miankina amin'ny hormone izay ateraky ny fahatairana manoloana ny trangan'ny zavatra iray. Ny fiakarana na fidina ny tositra matetika sarotra ny fifehezana ny fihetsepo satria tsy voabaiko ny saina eo ny eo izay hormone izay. Première cause de mortalité mondiale indrindra ty amin'ny tany andalam-pandrosoana ty amin'ny tany mahantra ny fiakaran-tositra ka tokony tsy ataontsika kisangisangy satria tsy misangy amintsika izy io. Zavatra hita teto zao dia 2.20 faingo 4 isanjato nireo tonga dia zone rouge avokoa. Zone rouge zany risque très élevé ny hovoan'ny événement cardiovasculaire zany hoe ny hovoan'ny fahafatesana tampoka na voan'ny AVC tampoka attaque cardiaque ohatran'izay. Io efa tenenina foana hoe tsy hoe marary ianao zay vao tsy haiko maheno marary fanipanina marary andoha manaikitra ty amin'ny fo zay vao hoe atahorana ho fatampoka tsy izay fa zay ma accident ao anatin'ity le resaka voka-dratsiny fiakaran-tositra ty. Mety ianao bien portant le tsara iny eo amin'ny kilady tampoka ianao gli tampoka eo. Ho an'ireo izay tsy mahafehy sy mahalala ny toe-batany araka izany dia mila miomana ara-tsaina manoloana ny tranga iray mba hisorohana ny loza teraka izany. Eo ihany koa ny tokony hanaovana fanatanjahantena sy hijerena matetika ny fiovaovan'ny ny tositra. Io fahasalamana io ihany no antoko ny fivoarantsika ny fahazahoantsika tombonandro iainana eto ambony tany. Ny firenena sasany efa mieritreritra hoe 120 ans any hoe mety maty ny olona. Tsika nefa mbola latsaka ambany be tsika raha tsy diso 60 ans zay ny moyen annatsika am'izao. Ka zay zany samia mba mijery io toe-pahasalamana io fa zava-dehibe ny fahasalamana avantoa dia zay no mandeha ny zavatra rehetra. Tamin'ity farany herinandro ity izao maro ireo olona namony ainy vokatry ny tsy fahaizana mifehy ny fihetsepo izay nateraky ny fiakaran'ny tositra araky ny filazan'ity toeram-pitsaboana iray ity hatrany. Isento ao anatin'ny dokam-barotra resika atao ireny vaovao ireny ferineto ao anatin'ny afaka fotoana fohy. Mitony logité ary nisehatra ny toekarena no vaovao raha isika indray tontosany ala demantsy ny fivorina ny arahan'ireo filoham-panjakana eo anivon'ny vondrona afrikana mikasika ny fanombohana amin'ny fomba ofisialy ny dingana voalohany amin'ny fanatanterahana ilay faritra ifanankarozana arabaritra na ny ZLEC na zone de libre échange continental. Mbola teboka maro mahakasika izany nefa no tsy maintsy verenana Dini ny Marina fa ankoatran'ny Benin sy Nigeria dia nanaiky ny anosony izany koa i Eritrea. Teto Niamey renivohitry Niger nandritry ny fanokafana ny fihaonana tampon'ireo filoham-panjakana eo nivon'ny vondrona Europeana no nanomboana tamin'ny fomba ofisialy ny dingana voalohany amin'ny fanatanterahana ny ZLEC na ny zone de libre échange continental karazana tambazotra lehibe ifanakalozana arabaritra aty amin'ny continent afrikana.
firenena roa vaovao no nanao sininy fifanarahana ny alateo dia i Benin sy Nigeria. Naneo fahavononana anao-siny izany koa ny masoivony ny Eritre ao Etiopia. Firenena 4-20 amin'ny 5-20 zany zao no nanao sininy fifanarahana. Misy 17 kosa ireo firenena nanamafy ny fahavononany amin'ny fanatanterahana ny Zlek, isan'ireo Burkina Faso, Tchad, Congo, Côte d'Ivoire, Djibouti, Guinée, Gabon, Ghana, Gambie, Kenya, Mali, Mauritanie, Niger, Rwanda, Sierra Leone, Afrika Atsimo, Togo, Ouganda ary Zimbabwe. Efa dingana lehibe izao vitantsika izao hoy ny filohan'ny vondrona afrikana Ampernas Abdel Fattah al-Sisi. Mbola tokony anao ezaka misy hatrany anefa isika amin'ny fanatanterahana azy io mba ampitombo ny fifanakalozana ara-barotra amin'ny samy firenena afrikana ary ampiroborobo ihany koa ny sehatry ny indostria. Fantatra nandritra io fivoriana ny alateo io fa amatsy vola hatrany amin'ny 520 miliara dolara ny Zlek, ny banky afrikana misahana ny fanarahana. Fantatra nandritra io fivoriana ny alateo io fa amatsy vola hatrany amin'ny 520 miliara dolara ny Zlek, ny banky afrikana misahana ny fanafarana sy fandranana entana Afrexim Bank. Mbola tepika maro mahakasika ny Zlek kanefa no tsy maintsy firenena dinihina toy ny famaritana ny sata amin'ny fe manokana azy, ny vola enti mampiodina izany sy ny famatsim-bola rehetra. Tapaka nandritra ilay fihaonana tampo. Fa kitro farany tokan'ny firenena iray ihany koa ny fampidiran-ketra. Raha te handroso dia mila mampitombo ny fidiran-ketra eto amintsika nefa dia maro ireo orinasa na mpandrarano ny mitsoka ny fandoavan-ketra ka nahatonga ny fitondram-panjakana hiezaka hiady amin'ireo osika ara-ketra. Manazava izany ty fanadihadiana nataony Andralany Andriamasy misy Rasafinjatovo ity. 700 ny etra tokony hiditra anaty kitapo-mbola-mpanjakana no manjavona no fietsika feona fihetsehana ataon'ireo mpandrara sasany. Enivy ny fandrarana mikasika ny fanafarana entana no teny isoana izany. Ny zava-misy zany teo aloha ary tsy hoe fananjehana izy ity fa zava-misy. Misy ny manafatra entana. Manao fanafarana entana izy intelo na inefatra ao anatiny 3 volana na 4 volana dia manjavona izy tsy hita. Mazava tsara amin'izay fotoana izay fa tsy azon'ny administration zany le hetsany mifanaraka amin'le entana no afarana. Mazava tsara zany fa misy manque à gagner zany ho an'ny administration satria ny système ny filazalazana ara-ketra zany ny système ny fiscalitsika zany système déclaratif. Zany hoe zany raha ohatra ka régime impôt sur les revenus zany ny mpanafatra entana dia avant le 15 mai de l'année suivant zany izy no manao le fampilazalazana tsy mandoa an'le hetra. Na koa impôt synthétique izy le 31 mars farafatarany ny année suivant nanaovany l'importation izy zay vao afaka mandoa sy manao filazalazana ara-ketra. Manoloha zany dia napakevitra ny amerina ny hetra amin'ireo entana farana na AIRS ny sampandrarany hetra eto Madagasikara. Noferina 200 izany ka hiaran'izany avokoa ireo akora fototra. Le vahaolana maharitra tao zany dia mazava tsara zany fa dia ny lalàna napetraka zany dia ampanarahina amin'ny mode de perception any amin'ny douane zany ny fakanan'le acompte. Ka le vahaolana maharitra zany zay hita teo dia misy paramétrage atao amin'ny gasinety izay amin'ireo volana eo no natanterahana an'izay mba ahafahany olona izay manana an'izay crédit d'enlèvement zay any amin'ny douane hisitraka ihany koa zany makasika ny fandoavana an'le acompte. Zay zany ny vahaolana maharitra. Ny vahaolana zay hoe tena tsy maharitra vahaolana vondromaika no raisina teo zany dia validation manuelle. Zany hoe manao caution bancaire zany ny importateur dia validenay le izy ary tsy natao hatara ny délai de dédouanement zany zavatra zay fa dia miezaka ny administration zany farafatarany zany 2 jours ny après le fametrahana ny caution bancaire zany dia efa validé zany zay vahaolana zay lazaiko fa vahaolana vondromaika zay. Isandreo maromaro tiraisana nandritra ny fihaonana teo amin'ireo mpandrara mpanafatra entana sy teo anivon'ny sampandrarany hetra sy sampandrarany faditserana androany ireo. Mbola toa amin'ny andro hafa sy any anivon'ny ateroneto ny fanakolozan-kevitra eo amin'izy ireo.
fa ofisoroana ny famatsom-bola sy ny fanaovana tsy fanarandalana amin'izay tontolo ny vola sy ny kolokolo izay dia nisy ny fanaovatsony ny filoha rajoelona ny didy mpanjakana ny amin'ny lalam-panorena ny lalàna izay amin'ireo arena tsy azo amin'ny vokatra tsy ara-dalàna ireo mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny voalazan'ny andalàna rehetra araka izany amin'ny didy tsy volana momba ny fanangonan-karena tsy ara-dalàna hoy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Hiatra eto amin'ny tany Madagasikara io didy io aorian'ny famoahana azy ao amin'ny gazety Mpanjakana. Andrasana kosa ny fametrahana ilay sampandrara eo anivon'ny fitsarana anasazy ireo mpangorokarena sy ara-dalàna. Manazava amintsika ny andindiny izay vaovao izay Rina Andriamalala sy Aina Raona. Nankatoavin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana ny didy tsy volana navoaka ny fiadidinan'ny Repoblika ny herinandro lasa teo. Voalaza fa mifanaraka amin'ny lalam-pandroenana ny votoatin'ny didy izay raha tsy ahivina dia namaritra ny atao hoe arena azo avy amin'ny tsy ara-dalàna, avy amin'ny kolokolo na avy amin'ny famotsim-bola na ihany koa famatsim-bola entina mampiororo. Ao anatin'io didy io dia voalaza mazava fa isy ny sampandrara manokana isana ny famoahana ny didy sy tazona ireo arena voasokajy fa azo tamin'ny tsy ara-dalàna. Ity sampandrara ity izay mbola tsy tafapetraka isy ny sazy ho ampiarina amin'ireo olona tratra manango-karena amin'ny tsy ara-dalàna, sazy izay mety voafonja herintaona tranomaizina miaraka amin'ny onatra folatra amin'ny 100 tapitrisa ariary. Anisany nomarian'ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana fa mifanaraka amin'ny lalam-pandroenana avokoa ny andalana rehetra ao anatin'ity didy tsy volana ity. Andrasana ny famoahana ny didy tsy volana ao amin'ny gazety Mpanjakana sy ampanan-kery azy eto amin'ny tany ny Madagasikara. Fa iverenantsika kosa ny fahafatesany John Randriamalala na i John Elite. Andrasana any amin'ny lapany anteny miera-pirenena Entsimbazaza izao alina izao ny nofo mangatsika ny Arjaona Randriamalala solombamoaka ny Madagasikara izay voafidy tany Antsimbrano teo aloha. Rampitso amin'ny iray ora sasany kosa no hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra eny amin'ny FJK mandravoangy fivavahana mialoha ny ametrahana ny nofo mangatsika ny eny amin'ny fasandrazany eny Ankatso. Olona mora mifandray aman'olona sy titsikitsiky John Elite raha nambarany ireo akaiky ireo izay ny fanerasera taminy waratsika moa izay waratsika izay faneho-kevitra izay lavavaoafa aloha no jerevantsika iverenantsika ireo faneho-kevitra rehefa avy fiarovana ny fahadranomasiny Madagasikara mitady ny paikady hiarovana ny fahadranomasina sy hametrahana ny filaminana eny amin'ny ranomasina ny fitondrana. Fandrindranasa vaovao manoloana ireo ambana samihafa izay misy fiantraikany amin'ny filaminana an-dranomasina waratsika izay vaovao izay. Tsy ampy ny fandrindranasa amin'ny fitandrona ny filaminana an-dranomasina, tsy ampy ihany koa ny fampitaovana amin'ny fanaraha-maso sy fiarovana ny fahadranomasiny Madagasikara amin'ireo ambana samihafa toy ny fifindrammonina tsokosoko, ny fanondranana zava-mahadomelona, ny findrandrana tsokosoko, ny arena anaty ranomasina, ny fanondranana tsokosoko, ny arena-pirenena ary ny fahaverezan'ny solika an-dranomasina. Araka izany dia tsy maintsy hiditra amin'ny fanovana fomba fiasa ny fitondrana. Hatreto mantsy sambo aingam-pandeha manatolotry ny fitondrana amerikanina sy ny sambo patrouilleur izay fiara-miasa tamin'ireo sinoa no nanampy ireo sambo trozona sy sambo haingam-pandeha madinika mandrafitra ny fitaovana entina miaro ny fahadranomasiny Madagasikara ampiasainy ny tafika an-dranomasina. Nitarika fivoriana dingana voalohany ny Prime Ministre ary mbola hotohizana amin'ny fandrafetana politika pirenena momba ny filaminana an-dranomasina izay ametrahana paikady maharitra ahitana ny fandraisana anjarany rehetra amin'ny fotoana manaraka. Araka izany dia eo amin'ny kontolon'ny fambolena indray tsy midika ho tsy fanafarana vary ny tsy ny fahavitantena arabary raha nambarany ministra fambolena sy ny fiompiana ary ny jono androany. Amin'izao fotoana izao miezaka mitady teknika vaovao ny ministera ampitomboana ny vokabary eto Madagasikara. Anisan'ireny ny papri izay ezahina amparitaka manerana nosy raha toa ka mbola faritra 1.2 no mampiatra azy amin'izao fotoana izao ny antsiprian'ireo iarahana amin'ny Rina Andriamalala isika samy mbola manana. Tanjon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana fizakantena arabary amin'ny taona 2022. Maro ireo politika piarina hatrarina izany. Anisan'ny ampiasaina amin'izany voalohany ny papri iarahana amin'ny gouvernemanta japonais
roety sy efatra tapitra isa-taona ny fandaniam-bary ataontsika isa-taona amin'ny vary fotsy. 9 hety sy efatra tapitra isa kosa ny vokatra azontsika amin'ny fambolena ao anatin'ny taona iray. Raha ny fanazavan'ny ministry ny fambolena dia mila akarina hatramin'ny 900 ny famokarana ary ho tratra ny tanjony. Ary io maro mipaikady atratrarana an'izany na ny fampiakarana ny tambokatra eny an-tsaha na ny amin'ny fanodonana ny vokatra ihany koa, ohatra hoe ny fampiasana décortiquerie na fitotom-bary manara-penitra kokoa dia kely zany ny vary very fa mibetsaka ny vary fotsy ho azo. Zany rehetrarehetra zany no mifarimbona no tratrarantsika n'ilay favitatiana ara-bary. Ankoatra ny teknika papri dia efa manomboka ampiarina eto amintsika ihany koa ny fampiasana ny riz hybride. Ity teknika ity izay mangataka ny fampivadiana karazam-bary samihafa. Tanimbary 1 hektara eo no ametrahana ity teknika ity ho an'ny taona 2024. Ampiakatra ny vokatra avo 3 na 4 izany ny riz hybride. Ny riz hybride zany dia teknika anankiray ao anatin'ny maro ahafahana ihany koa mampakatra anatin'ny 3 avo 4 ny vokabary isaky ny hektara. Dia efa misy paikady manokana ihany koa zany apetraky ministera amin'izay. Toerana vitsy no mampiasa ireo teknika roa ireo ho an'ny papri dia mifaritra Analamanga, Laotramangoro, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Moromania, Atsinanana, Analanjorofo, Boeny, Betsiboka ary Menabe no ahitana azy. Hatreto efa tafakatra 5 taona isaky ny hektara ny vokatra amin'ireo faritra 120 ireo hatramin'ny ampiarana ireo teknika mpambolena vaovao. Fa miditra amin'ny andian'ny fahenina kosa ny salon Maison et Déco karakarainy ny canal 720. Toy ny mahazatra dia ny tontolo ny trano fonenana sy ny manodidina azy no omena sehatra mandritra izany. Tsy adino ihany koa ny tombola goavana izay azona tany rehefa 300 metatra toradroa noho ny antony tsy avy amin'ny mpiarakara nefa dia miemotra amin'ny 9 7 sy 12 jolay ho avy izao indray ny salon Maison et Déco ary ity fanampanazavana ity. Noho ny antony tsy miankina amin'ny mpikarakara izany hoe ny canal 720 dia voaterina emotra ny 9 7 12 ny volana jolay ho avy izao ny salon Maison et Déco izay tokony ho tanterahana ny 12 13 14 jolay ho avy izao etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Na izany aza maro karazana trano ireo tolotra hita mandritra izany, ahitana ireo mantianina amin'ny resaka trano fonenana sy ny toeram-piasana. Ankoatra izay dia mampiavaka ny salon Maison et Déco ihany koa ny tombola izay tsy nandiso fanantenana ireo mpandray anjara isa-taona. 10 000 ariary na 2 ariary monja dia mety azahoanao tany mirefy 300 mètres carrés izay Université tosika izy io avy any amin'ny Master Imo efa tafiditra ao ny mutation fa tena tonga zany dia mandray vonona fotsiny 3,000 ariary ny monja ny vidim-pidirana ary asaina ho tonga amin'izany avokoa na ireo mbola mieritreritra ny anangana trano fonenana na ireo izay mila torohevitra mahakasika izany fotsiny. Mbola mamerina trano ny fialatsiny amin'ireo mpanjifa sy ireo mpampiranty araka izany noho izay fiemorana izay ny avy amin'ny canal 720 izay mpikarakara ny salon Maison et Déco. Fa nanomboka misokatra tamin'ny volana jona teo ihany koa ny toeram-pivarotana raitra etsy Andravoahangy ambony mampiavaka io toeram-pivarotana io ny kojakoja momba ny informatika sy ny teknôlôjia. Misy indrindra moa ny fihenam-bidy goavana izay ataon'izy ireo mandritra ny 3 volana ho fanomezana fahafaham-pony mpanjifa. Tsy lavitra ny Supreme Center ety Andravoahangy ambony no misy ny raitra. Toeram-pivarotana goavana vaovao natokana ranoray ho an'ny tontolon'ny informatika sy ny teknôlôjia. Mahery ny 20 ny box hitato ary samy efa feno avokoa manomboka any amin'ny sous-sol, ny rez-de-chaussée ary ireo rihana roa mandravitra ilay toeram-pivarotana. Arak'ilay anarany hoe raitra, entana avolenta sy tsara kalitao no atolotra ny mpanjifa tonga eto, na ho an'ny finday izany, na ho an'ny solosaina, na ho an'ny caméra de surveillance sy ny maro hafa. Ho fanamarihana ny fisokafana tamin'ny volana jona kosa, misy ny fihenam-bidy mandritra ny 3 volana ho fahafaham-po azika mpanjifa. Eo ihany koa ny mobile money
ahafahana misintona vola raha toka misy entana tiany hovidiana. Aza misalasala ary fa tongava mitsidika ny raitra ilay tranombarotra ho an'ny informatika sy ny teknôlôjia vaovao akaiky ny Supreme Center no misy azy ety Andravoahangy ambony. Maresaka avy any ivelany nanao fanambarana androany ny lehiben'ny gouvernemanta ao Hong Kong Carrie Lam fa tsy tanteraka ny fampiarana ilay volavolan-dalàna miteraka korontana sy resabe any antoerana amin'izao fotoana. Nateo hoe zanefa izay fanambarana nataon'izay dia mbola nanohy ny fihetsiketsehany ireo mponina tao Hong Kong nilaza izy ireo fa tsy ato ny fitokondana raha tsy foarana tanteraka io volavolan-dalàna io sy ny fialany ity lehiben'ny gouvernemanta ao Hong Kong ity. Tsy nampiovafiry ny toetrara eto Hong Kong amin'izao fotoana ny fanambarana nataon'ny lehiben'ny gouvernemanta eto an-toerana androany. Nanamafy mantsy ity farany fa tsy ho tanteraka ny fampiarana ilay volavolan-dalàna mikasika ny fandefasana Hong Kongais manandrara ho tsaraina makany Chine. Nateo zanefa io fanambarana io dia mbola nanohy ny fitokonana ireo mponina ary nilaza fa tsy ampitsahatra izany raha tsy foana tanteraka mihitsy ilay volavolan-dalàna. Nambarany Carrie Lam fa tsy tanteraka ny fampiarana ilay volavolan-dalàna. Amiko dia fomba entina amitahany ireo mponina sy aina manjery vahiny fotsiny izany satria mbola nanivo ny parlemanta ary verenana hodinina amin'ity volana jolay ity io volavolan-dalàna io hoy Joshua Wong mpanao fihetsiketsehany iray. Efa ho herinandro maromaro izao no niaina tao anaty korontana sy krizy politika ity zanatany Britanika teo aloha ity. Fihetsiketsehana izay miafaratrany amin'ny fifandonana amin'ireo mpitandro filaminana. Raha tsy mivaly avokoa ireo fitakinay raha mbola mini manampitsofina ny lehiben'ny gouvernemanta sy ireo mpiara-miasa aminy dia tsy maintsy hitohy ary hamiafatra ny fidinana an-dalambe iarahana amin'ny fikambanana miaro ny zon'olombelona ho hiatrana izy ireo. Tsy ivona fa taorian'ny fihetsiketsehana sesilany teto Hong Kong hatramin'ny isiny ity volavolan-dalàna ity dia efa niroso tamin'ny fampiatoana vonjy-maika izany tompona ndraikitra mahefa teto an-toerana ny 20 jona lasa teo. Notsindriny lehiben'ny gouvernemanta hatrany Carrie Lam atao anatin'ny lahateny fa tsy hoentina eny anivony filan-kevitry ny mpanao lalàna ity volavolan-dalàna ity. Saingy very tanteraka nefa ny fahatokisan'ny vahoaka ireo mpanao tanteraka eto Hong Kong ka antony mbola mampitrotra azy ireo. Ao Algérie kosa indray mifarana androany fotoam-piasan'ny filoha mpisolo-toerana algériana Abdelkader Ben Salah nandritra izay 70 andro ny tantanana izay nefa dia tsy tanteraka ny fifidianana filoham-pirenena tao Algérie no io dia nalavaina ny fotoam-piasany mandra-piandry ny daty voatondro anaovana izay fifidianana filoham-pirenena any Algérie izay. Tsy refiry tao ao saingy mbola anatin'ny krizy politika tanteraka ny eto Algérie amin'izao fotoana. Mifarana androany fotoam-piasan'ny filoha mpisolo-toerana algériana Abdelkader Ben Salah hatreto anefa dia tsy mbola tontosa ny fifidianana filoham-pirenena eto an-toerana. Raha ny voatondro ny lalam-panorenana algériana dia ny filohan'ny filan-kevitra no mitantana vonjy-maika ny firenena mandritra ny 90 andro. Raha tsy ahivina tamin'ny 9 april lasa teo i Abdelkader Ben Salah no voatendry taorian'ny fametra-pialany ny filoha Abdelaziz Bouteflika. No io tokony tsy afaka manohy ny andraikiny amin'ny filoha mpisolo-toerana sintsony Abdelkader Ben Salah raha araky ny lalam-panorenana algériana hatrany hoy ireo gazety mpiseho isan'andro any an-toerana. Isan'ny daty voatondro tokony hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena teto Algérie ny 4 jolay lasa teo saingy voatery nofoanany iray izany noho ny tsy fisian'ireo kandida. Tsy afa-miala fa tsy maintsy mijanona amin'ny filoha mpisolo-toerana azy ihany i Abdelkader Ben Salah manoloana izany. Tapaka teo anivo ny filan-kevitry ny lalam-panorenana araka izany fa ho alavaina fotoam-piasana ity filoha mpisolo-toerana ity mandrapavita ny fifidianana filoham-pirenena eto Algérie. Marobe moa ireo nanaiky io fanapahan-kevitra io andrazana ny mety ho toy ny raharaha. Izay ny vaovao azo natolotra tamin'ity takariva ity aloha zany ireo vaovao actu mbola isy ihany koa nefa ny fanarahantsika zanam-pandaharana manokana ao anatin'ny tapany faharoa ireto ny anisany ho arahina ao anatin'izay tapany faharoa izay. Feno fitaona no ny orenan'ny fahitalavitra Dreamin ary voambolana mikasika izay no ampahafantarana antsika ny keo ato anatin'ny teny anglisy. Ao anatin'ny Ouianao izy no anaran'ny ekipa pirenena tunisiana izay indray ny fanontaniana napetraka tato anatiny izay Ouianao izay.
vehivavy miefitena ho toy ny saribakoly izay kosa no hafakely hoentina amintsika amin'ity alina ity. Andao izy sento vetivety atao anatin'ireto dokambarotra vidy ireto ary dia miverina eto indray isika.